Raikitra ny alarobia teo ny fidinana ifotony voalohany. Nataony tompon'andraikitra voalohany sana ny polisy munisipaly eto Mahajanga. Taorenina ny andriana azy andray ity andraikitra ity. Niainga teny mabiby ny fidinana ary etoy hatrany Tsaramandroso. Tanjona teto ny fampatsahivana indray ny rehetra mba samy haka sisiny amin'ny fampiasana ny lalana. Ny kendrena manokana teto ireo mpivarotra sy ny mpanao raharaha rehetra amoron-dalana. Voalohany araka ny toromariky ny ramatoa filohan'ny delegation spéciale ny commune ouvert Majunga dia raha nomenanay toromarika ary hitantsika koa na anareo mpanao gazety aza na Facebook hitantsika BDP fitarainana ny olona amin'ny lalana zany. Dia nidianay zany dia nijery alongany satria tompon'andraikitra daholo zay eto ary tompon'andraikitra ny polisy municipal ary ny chef de service de transport kerenay motalia dia niara-nidina miaraka amin'ireto teknisianina polisy reto zany midina nijery fotony. Zava misy marina amin'ireny lalana ireny dia misy moa tonga dia nandraisana fepetra eo neo ny ohatra hoe zavatra ny ohatra hoe ny moto na ny mpivarotra na ny le mpangataka ireny zany anaty lalana dia nakisaka fa zay misy procédure moa dia mbola hojerevanay ny procédure apetraka an'izay ka zay zany ny antodianay mijery état de lieu zany amin'ny teny français moa zay ny fitefiteny hoe mijery sur terrain mihitsy zany zay ny zava-misy dia apartiran'iny amin'izay zay no manao tatitra any amin'ny lehibe izy amin'ny ambaratongana. Raha après-midi mbola matratra eto zay a afaka aneo mampita anazy anareo afaka fa eto possible araka ny teniny demokrata rehetra iriny zany ny tenako io dia voatendry hotantana ity polisy municipal ity ka amin'izay zavatra zetra zay tena zay zany dia nietsika dia tsy nindroany foana fa atetika ilay izy fa ho manahaka an'izany ihany koa dia eto moa izy dia ny fandaminana eo amin'ilay fandaminana tsena ny asenisma zany dia toizana araka izay asenisma zay zany izay mampikaikaika atsika vahoaka eto Mahajanga dia lay mpivarotra fa mitombo isa dia ametraka alohan'ny zavatra rehetra zay ataonay zany dia ametraka izay paikady mahato ipaikady mahato io dia miainga amin'ny hoe ny fanentanana ny olona aloha atsapa tena izy fa tsy mety ny zavatra ataona zay no nataonay ny androany aloha avy eo amin'izay zany izahay zay vao miditra amin'ny action mihitsy ny fanalana ny olona rehetra amin'izay lalana zay tsy tokony ipetrana etsika zany dia tsy maintsy atao zay lay izy mba invitena lay olona zany anaraka ny ara-dalàna zay no ataoko zay no tandrona ary paikady aharitra no ataotsika antenaina ny toizany fidinana toy izao amin'ny lalana rehetra eto Mahajanga ny polisy munisipaly tsy najanona ho polisy ny bazary ihany hoy ny tompon'andraikitra.